Malagasy tsy maintsy mitsangana. Tsy teren'ny avy atsy sy avy ery fa manan-jo hijoro amin'ny heviny. Nalainy taminao ny fanagnana e, very ny harem-pirenena, namidiny ohatry ny agnana, nahazo na vato na volamena. Foana ny fanampiana, ny orinasa mikatona jiaby, ny basy sy ny miaramila no tiana nanganana ho ahy. Tsy ny Malagasy e, sary tsy misy hoany, mitombo isan'andro ny maty, ka rozy manamoly faneho ihany. Ny vola amin'izany e, mikafiry misisika ihany, tsy hitan'ny masony akory, ny vahoaka mandady amin'ny tany e. Fiombonana tafita foana. Malagasy mitraka ny tanjona. Malagasy mifehy firenena. Malagasy zary vatolampy. Malagasy tsy mikosimasy. Ilay lalam-bariantsika mbola isan'ny moa Mozambika. Na dia misy ary ny zavatra sarotra, toy foana ny fiainana, tsy maintsy mitsangana Malagasy dia hanana eritreritra positif foana satria Malagasy. Tsy tokony mamaly ny ratsy amin'ny ratsy tsika ka aleo ataontsika ara-pitiavana izay rehetra ataontsika.